Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Tantara nosoratan'i Ventsonivoary. Mpilalao amin'ny tantara, Louise Ravelosoa, Mino Malala, Ny Vahatra. Niaraka tamin'i Christophe Rakotondrafara sy Fety Robel. Nandray feo sy nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bac Zaranoarivony. Nanatontosa ny tantara, Maningotra. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Ka lazao anah amin'izay ny antony nampiantsoanao ahy ry hava. Efa tena dodona te handre mihitsy anie ny sofiko e. Izany e. Mino aho fa vaovao tsara ny entin'ny malalako a. Elah koa ry Dina dia mahita tenenina mihitsy ka. Kay! Marary be izany tsongonao izany fa aza manongo ohatr'izany ry Fa hava. mora kely izany koa dia marary e. Elah koa. Mahazaho toerana tsara aloha elah e. Dia avy eo lazaiko. Tonga dia ambarao re ry hava fa aza be safari eo a. Tino? Ahoana akia? Valio ahy ireto fanontaniako ireto e. Tsy atao fanontaniana sarotra be a. Mihaino aho. Valiako izay voavaliko fa hodiako fanina kosa izay tsy haiko. Izany ko. Misy an'izany hodiana fanina izany koa? Tsy maintsy valiana amin'ny fomba literaire ka. Valiana amin'ny antsipiriany mihitsy izany e? Ie. Ka arosoy ary fa ela be ka. Dino. Ahoana? Inona moa ilay literateny telo mampitambatra ny fon'olon-droa? Fitiavana. Ah, ka diso izany. Efa anarana izany fa fototeny matoanteny hoe mitia. Ah, tia? Ie. Hay elah mahay fa mody foana. Izao ary e, inona indray ary ny tanjon'ny fitiavana e? Sarotra be izany fanontanianao izany ry Avo fa ovay ka. Indray kosa. Ka sarotra e. Tsy misy tanjona izany ny fitiavantsika fa miarakaraka fotsiny amin'izao e. Hay e. Izay vao azoko ny tian-dry ho resahana ka. Lamban'akoho ireny antsika ka faty no isarahana fa inona ry ity e? Ka inona ary ilay kofehy telo mamatotra ny olon-droa tsy hisaraka mandrakizay? Ilay kofehy telo mamatotra ny fanambadiana? Ie. Vodondry an, dia soratra ara-panjakana, dia mariazy any am-piangonana? Ie. Inona anefa no tian'i Avo atongavana e? An? Fa mbola tsy takatry ny sain'ny malalako ihany ve? Dina. Ahoana? Tsy aleo ve aroso amin'izay ny raharaham-panambadiantsika e? Maninona tsara hoe e? Inona no efa izao no mahataitra an'lah amin'izany? Vao efa-bolana ve izay niarahantsika dia efa hamatotra sahady ianao ry Avo a? Hamatotra ahoana koa? Ka izany ko! Dia ataoko ahoana izany fitia? Fa maninona no tsy valianao ry Dina a? Aa, sao dia lasa aloha loatra izany ry Avo a? Andry. Sao dia tsoko mbola tsy hiroso amin'izany aloha tsika e? Ahoana tsara hoe ry Dina? Ka izany ka! Tsy tia ahy izany ianao? Rendrarendra fotsiny izany ny ranao amiko? Tena fitiavana re ny itiavako anao ry Avo a! Tsy nampoiziko. Fitiavana misy tanjona, tena marina anie izany e! Ka arosoy ary ny raharaham-panambadiantsika raha tena tia ahy ianao e! Miandry fotoana kosa akia ry Avo a! Aloha loatra anie izany fanapahan-kevitrao izany e! Hay! Raha fitiavana tsy misy tanjona ny iarahantsika ry Dina dia aleo atsahatra. Tsy tiako ratrana amin'izany ny foko ny tena marina e! Raha mbola hiandry fotoana ianao a, dia mitadiava hafa. Veloma Dina. Aa! Iavo a! Iavo! Fa ho aiza ianao e? Iavo! Miverena fa hotanterahako re ny fikasantsika e! Miverena hoa! Miverena fa vonona ny hiroso amin'ny raharaham-panambadiana re aho e! Miverena! Dina, tena marina ve izany? Ka rahoviana ary e? Dia aza ampiandrasina ela fa efa sasa-miandry ny fianakaviako. Eny e! Matokisa ny havako izany fa tsy hampiandry ela intsony aho. Misaotra re ry Dina a! Ao aloha roako mamy be izany malalaka izany e! Dina, azonao ambara ve ny antony anapahanao hevitra ny hisaraka amiko? Dina, hazavao! Lazao ahy ny antony! Ndry, mampalahelo ahy ity. Saingy tsy afaka manoatra intsony aho satria efa voafatotry afo. Inona koa ary ny antony nanosika ahy ity an'ny afo e? Izao aho ity tsy afaka nihemotra intsony. Tsy maintsy miroso amin'ny fanatanterahana ny mariazy. Nahoana loatra re aho nanao an'izany e? Dina! Valio aho! Inona loatra re ny antony e? Dina hoa! Inona re no ataoko e? Dia ho lazaiko amin'i Fitia ve ny antony? Ah ka! Tsy te hanome aretim-po azy aho. Jereo ary izy ity toa mampalahelo be. Tsy zakako anefa ny mahita azy ohatr'izao ka. Mitomany lava. Tiana, mba valio re ahy, aza henoinao fotsiny. Ary aza ampitondranao azy fijaliana ohatran'izao. Fitia, fafao akia ny ranomason-dry a. Ao, fafao. Jereo fa aty amintsika daholo anie ny mason'ny olona rehetra e. Mangina Fitia. Tsy hangina ry Dina. Tsy hangina. Ary aza sakananao tsy hirotsaka ny ranomasoko. Tsy nampoiziko ry Dina. Vitanao ve ny namadika ny fitiavako e? Tsia! Tsia ry Dina! Fitia. Mpamitaka! Fitia. Mpandainga ianao e! Oka moa izay e! Oka akia izay ry Malala a! Oka izay. Eny e! Hangina fa resy. Resy ny fitaky ny hafa. Resy ny fitiavana tendro-molotra. Litera teny tana. Fitia hoa. Ok izay hoa. Ao fafako ny ranomasondry dia mangina amin'izay. Resy aho. Resy ny fitiavana. Andeha e. Andeha aty avelao hiaraka amiko ny fitiavako. Fitia. Fitia. Ho aiza ianao e? Miverena moa Fitia. Inona anefa mbola hanarahanao ahy e? Dina, miverena ianao. Efa ny olona mahasambatra anao. Fitia. Fitia. Fitia hoa. Tena tsy afaka ao an-tsaiko mihitsy ny endriky fitia nitomany teo an-tratrako a. Tia fahotako marina. Dina a! Dina! Fa inona no mahavariana anao e? Jereo fa voadonanao ilay entan'olona. Oay marina. Tsy ao mihitsy ange ianao izany e. Azafady, tena azafady. Ary andao handroso efa ity ilay fivarotana akanjo mariary notadiavintsika. Aza izao no tsy aleha mendrika ho tafiantsika ny mariary. Maro tsara kosa aloha ato sady maro isafidianana. Aleo aloha tadiaviko ilay mendrika antsika e. Andao. Mahaiza misafidy tsara ny malalako fa andro iray toa zato amin'ny fitiavantsika ange io andro mariazy io e! Eny akia a! Io no anorenantsika ny tantaram-pitiavantsika. Sady mila atao makotrokotroka be io ry avo a! Izany mihitsy. Efa ela tokoa ange niandrasako an'io ry Dina e! Dia tonga ihany izy ity! Ohatran'ny tsy andriko ery ny gadonan'ilay ora mampifanekentsika eny ambony alitara. Nahoana ary no tsy fitia no niara-niantsena tamiko ny akanjo mariazinay e? Nahoana no tsy fitia no tantanako eny ambonin'ny alitara? Baraingo avokoa izao zavatra miseho rehetra rehetra izao ka. Eh! Dina! Fa maninona manganohano ny masonao? Faly be aky izaho ry Afy dia te hirotsaka ny ranomasoko a! Feno dia feno ange akia ny hafaliako e! Zany? Ie! Dia faly ohatranao koa ry Dina a! Tanteraka ihany ilay faniriantsika! Faniriana manokana angamba ry Avo a! Mba fantatrao moa fa efa nanao dina tamin'i Fitia ary hitia azy mandrakizay e! Ee! Sao dia marary ary ianao? Tena tsy ao mihitsy ange ny fahitako anao izany ry Dina e! Andao hody ry Avo fa marary be ny lohako a! Fa hody ahoana ary? Ka ohatran'ireny novakiana tamin'ny famaky mavesatra be ireny anie ny lohako e! Tena marary ahy. Andao ary hody fa efa azo daholo koa ireto akanjo ireto e! Mino aho fa tian'i Malalaka izao ireto an! Izay sitrakao re dia sitrako ry Avo a! Tena faly aho ry Avo malalako amin'izao figadonan'ny ora hanamasinana ny fanambadiantsika izao a! Izany e! Izao tokoa ilay ora mamy, ilay ora miavaka indrindra, ilay ora hametrahana tantara eo amin'ny fifankatiavantsika e! Izaho koa torak'izany ry Dina a! Tanteraka tokoa ity ilay ora efa niriako hatramin'izay. Efa tena tsy andriko ange akia ny higadonan'izao ora izao e! Nandritry ny alina manontolo aho tsy nahita tory fa namisavisa an'izao ankehitriny izao. Gadona ihany izy ity. Ka etsy ho tantarako ny malalako ary e. Ao ary e. Andao handroso ao am-piangonana amin'izay fa efa vory daholo anie ny fianakaviana e. Ary efa miandry antsika eo anoloana eo ihany koa Pasteur hanamasina ny mariazintsika. Etsy ary ho tantanako izany malalako izany e. He, jereo izy roa kely fa sambatra ery mifampitantana ho eny ambony alitara ho hamasinina. Ary ndry kosa ry fitia. Efa nataoko ihany ny nandà ny fanasanao ry Dina saingy sisika moa ianao dia tsy maintsy nandeha. Tsoriko aminao anefa fa tsy tantiko. Mandratra ny foko ny mahita anareo roa hanao sonia fifanekena eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fianakaviana rehetra. Eny e, nofitahanao aho ry Dina. Aiza ilay lokaloka fahiny fa ity sy hanaja ary ity hohamasinina eo anatrehan'Andriamanitra ianao? Tsia ry Dina, tsia! Tsy vanona ianao. Mpamadika. Tsy mendrika hohamasinina eo ambony alitara ianao e! Mialohan'ny hitsofan-drano anareo roa kely ry Dina sy Haingo dia hametraka fanontaniana maromaro aminao aho ry Dina. Eny tompoko. Andriamatoa Dina Nirovana Falihery, vonona ny hitia sy hanaja an-dRamatoa kely ihany ve ianao? Ary voady fa tsy hampirafy azy. Eny tompoko. Satria efa mazava ary fantatry ny fianakaviana rehetra izany fanekenao izany, ry Dina Niarovana Falihery, dia manontany anareo tonga manotrona izao fanamasinana izao aho. Sao misy aminareo no manakana na tsy mankasitraka izao fanamasinana ny mariazin'izy roa izao. Za pasitera. Fitia, fa, fa, nga ianao tsy efa nitso-drano anay sy Avo ka? Sitrako ry Dina, sitrako na tanterahan'izao fanamasinanareo izao. Izao ve no tiana nifanarahantsika e? Mpamitaka ianao e! Mpanakorotana sady mpisompatra ianao ry Fitia a! Mpisotasota! Tena marina e! Ianao no tena mpamitaka e! Dina a! Dina! Iavo a! Fa dia nahoana ianao namitaka ahy? Tsy nolazainao tamiko akory fa. Veloma ianao ry Dina a! Aza mitady ahy intsony ianao! Andriamanitra o! Fa inona koa re ity zavatra mitranga ity e? Pasteur a! Nareo fianakaviana fa fa ahoana izao e? Iavo a! Ho aiza ndry e? Iavo! Tsy vanona ianao ry Dina. Tsy vanona ianao. Hay fitaka sy fihatsaram-belatsihy ny fitiavanao anah. Tsy mila anendrika intsony aho. Tsy vanona ianao e. Tsy vanona. Tsy tantiko intsony izao fiainana izao. Mavesatra loatra ny fahoriana mpitondra anao anah ry Tompo. Dina. Veloma ianao e. Aiza, aiza ilay basiko teto? Ty e. Iavo! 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 Veloma ianao ry Dina. Veloma ianao. Iavo a! Andriamanitra o! Tena namono tena i Avo. Maty ny vady malalako re ilay olona. Vonjeo ahy e! Iavo! Iavo a! Iavo! Dina! Dina! Fa nankaiza koa ary ilay dokotera teo e? Inona re no ataoko ry Andriamanitro? Iavo ity midelira be. Dokotera tsy hita hoe nankaiza no naleha. Sambatra! Sambatra! Asika miadana no Io, io tazako manangana io paradisa. Misy, misy raozy mavokely io. Dia misy zaridaina mahafinaritra be. Andriamanitra e! Dokotera! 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 Vonjeo re ny vady malalako e! Vonjeo fa midelira be izy dokotera! Vonjeo moa e! Jereo fa mihetsiketsika be izy sady hafahafa be! Marina tsy hiala eo daholo ireo sérum ireo raha izao no mitohy a! Za mitady ahy! Nefa ny. Angaha tsy mahalala? Matiko ndry! Tena tafatsangana izy marina! Matiko ndry! Miongotra daholo ny sérum rehetra mitazona azy! Iavo a! Matiko ndry! Iavo! Aza mianao fihetsika mahery ohatran'izao re ianao e! Matiko ndry androany! Mijaly be anie za ry Avo e! Matiko ndry! Andriamanitro! Iavo a! Iavo! Za ihany re ity ry Iavo a! Fa inona ity ataon-dry ity? Isopatra! Isopatra! Iavo a! Tandremo! Matiko ndry androany! Tandremo fa latabatra io anoloanao io ry Iavo a! Matiko ndry! Matiko ndry! Maty! Maty! Vonjeo e! Vonjeo re ry Neo fa nazeran'ilay latabatry ny afo a! Jereo ity rà mandriaka be! Ny zanako? Fa, fa maninona ny zanako e? Faingana re ry Neny a! Aza ilaozanao mihanahana eo fotsiny e! Haingakaingana ianao antsoy ny dokotera e! Tsy, tsy miaina intsony ity ry Dina. Tsapao ange ny fony e! Tsy mitempo intsony. Ah! Tsy miaina intsony? Maty! Maty ny vadiko malalako! Tsy, tsy mbola izy e! Jereo fa mifanitsidina be ny vatany iray manontolo. Mandeha be nge ny raha zany e! Aiza koa nefa izay dokotera e! An? Miakatra be ny masony. Hay, matahotra aho. Io, io. Iavo a! Iavo a! Mikaingina daholo ny vatany rehetra. Mihinjitra be. Mangovongovoka be. Dia, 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 dia ho sanatria ve? Aa ka! Aa. Aleo antsoina haingana ny dokotera e! Moramora ry Neny fa malama be nge io lalantsara io e! Tandremo! Tandremo! Kay! Kay! Neny, tsy raha marina! Vonjeo ary Dina fa folaka ny tongotro a! Hay, kola ny lohaliko marina! Maman! Maman! Zay ange le efa nolazaiko teo e! Mitsangàna haingakaingana, haingana ianao dia antsoy ny dokotera ka! Hay, tena tsy eo dokotera. Hay, izay anontaniana milaza fa tsy eo izy. Inona re no atao e? Dia ahoana ity ry Neny a? Betsaka loatra anie ny raha very aminy e! Inona ny atao? Mahafinaritra dia mahafinaritra ange izany tontolo iainako izany e! Tontolo feno voninkazo sy soso-drivotra malefaka. Sambatra isika ry Dina malala. Izao ny tontolon'ny fifankatiavantsika. Oay e! Ary ho aiza daholo ireny olona manao akanjo mamirapiratra be ireny? Jereo, jereo fa samy mamikimiky izy rehetra. Fa nankaiza koa Dina teo? Dina a! Dina a! Dina a! Io fa manomboka miverina tsikelikely ny aina ry Dina a! Efa mihetsika izy. Efa mihetsika? Ho sitrana ihany izany ny vady malalako raha izany ry Neny a! Ary toa tsy misy mamaly e! Sa mbola tsy tonga avy miasa Dina a? Ary iza koa ireto ireto olona ranjanana sady mitanjaka be manatona ireto? Mandondona be izany. Toa toa mitondra zavatra. Fa n'inona ireto? Fa n'inona ireo e? Aleo hitsoaka fa manenjika ireto. Vonjeo! Vonjeo! Io fa tafariny ny afo. Vonjeo haingana izy ry maman fa hitsoaka eo daholo indray nge ireny sérum eny aminy ireny e. Haingana maman a. Iavo, Iavo a! Mbola marary ndry fa aza mihetsika mahery e! Etsy matoria aloha ny zanako. Zay, aleo apetako ireto sérum ireto. Maman a! Fa nankaiza ilay tovolahy matanjaka be dia be teo? Dia tena naratra ny tamin'ny sabany koa ve za? Hivoaka be amin'ny sandriko havia io. Kay! Marary! Kay! Marary be! Kay! Zay vao nahatsiaro tena ny malalako. Aza mbola ampiresahanao izy aloha ry maman a! Dina! Dina! Nankaiza ilay basiko teo? Fa ataon'ny avo inona aloha basy azafady e? Hamonoako tena! Aa! Fa angaha moa ianao mbola manaraka ihany? Iavo a! An! Efa nariako ny basinao. Fa maninona ny basiko no narianao e? Nataonao aiza ny fananako? Amin'izay, amin'izay misy isambaranareo sy fitia tsy misy mpanelingelina a! Iavo a! An? Tia anao aho matoa miandry anao aty amin'ny hopitaly e! Henoy ny vadiko malalako ry Iavo e! Iavo a! Aza mbola mahetsika mahery aloha ianao fa mbola marary e! Ilay basinao efa nampirimiko amin'ny toerany tsara mihitsy. Saika nahafaty anao anie iny basy iny e! Tsy navela ho faty tany. Hum, mandria amin'izay aloha ny malalako e! Matokia ry Avo fa tsy hiova na hivadika aminao intsony aho mandrakizay a! Dina a! Hay, marary aho. Efa mitsabo isika ry Avo a! Miaritra kely fa kely sisa dia ho sitrana ny malalako e! Hay. Isaorako aloha ny ao ambony fa tsy tanteraka ny fanamasinana ny fanambadian'i Dina sy Avo e! Fa raha tosa teo e dia very ndry ry fitia! Amiko an! Za ny vady malalan'i Dina. Za ny olon-tiany teo alohan'i Avo. Noho izany dia ahy Dina! Ahy irery tsy hitambarako amin'iza na amin'iza. Teo am-pelatanako iny no norombahan-dry ry Avo an! Ary eo am-pelatanan-dry koa iny no rombahako. Tsy hamelako izy raha tsy vadiko. Ary tsy maintsy manatanteraka ilay dinam-pitiavana voalohany lokalokany tamiko. Zava-masina mantsy ny dina ka tsy maintsy tanterahana. Aiza moa ilay findaiko teo? Anty ka! Aiza ilay numéro an'i Dina teo? Ah, aleo antsoina sao dia sao. Maman ô! Maman a! Eto mankaty ilay téléphone io fa misy miantso. Ty ary anaka a! Ary numéro an'iza koa ary itony? Fa iza ary ity miantso ity e? Mety mpiara-miasa amin'i Dina angamba? Oay letia e! Toa mi-sonner libre fotsiny izy izany. Toa tsisy mandray. Sa tsy te hiresaka amiko intsony ary ve Dina? Aleo rangahy insistena a! Io indray vao miantso. Ary aleo raisina fa toa mijaly be izy izany. Allô? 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 Tiana akia ity ry Dina malalako a! Tsy vanona ianao e! Aleo potika any! Fa misy inona ry maman a? Inona indray no mampitomany an'i avy eo ka? Mpandainga! Mpamitaka ianao ry Dina a! Fa ahoana e? Efa tsy hanambela-tsy daholo ireny lazainao tamiko ireny e! Tsy misy mazava amiko ange izany lazainao izany ry Avo e! Jereo! N'inona? Jereo tsara miparitaka amin'ny tarazo io! Toa telefaonina? Ie! Ary toa potika tsy misy niraisina intsony ilay telefaonina e! Fa inona daholo ny anton'izao e? An? Inona? Tsotra ny teniko ry Dina a! Izay tianao, na za na fitia, fa za aza fitana. Aza fahananao lahatra akory a! Fa maninona anefa e? Maninona ny telefaonina ko mipotehanao ka? Fa naninona anao ilay izy? Aza mody fanina ianao ry Dina a! Moa tsy efa mifanome laharana finday tany nareo sy fitia? Ary mifampiantso mihitsy. Tratrako kala vaka androany fa nanantena hoe Dina no nandray ny antso. Fa tamin'ny vao reko anefa ny feony dia natsifiko avy hatrany ny finday anao. Mazava amin'izay. Fantatro ange fa angalam-pery ataonao sy fitia any ivelany any e. Manararaotra ny tsy fahasalamako nareo. Ary toa mangina ianao e! An? Tratra marina? Eny e! Efa hitako ny lalana mody any amin'i Papa. Tsy miandry ny fandroahanao intsony aho. Ny toetra tsy zaka ataonao dia efa ampy haniraka hiala tato. Ahotriko ny entako dia. Iavo a! Avelao aloha za mba hanazava e! Ary hody aiza amin'ity andro alina be ity koa ianao e? An? Tena tongotra andeha hanakana ny ahy Tiana a! Tsy afaka ny hiverina intsony aho. Efa ela no niaretako ny fampahorianao ahy tato. Leo nitsakitsaka intsonao ahy. Aa ry Avo a! Fa ny hahafaty ahy mihitsy ve no tadiavinao e? Sa ianao mihitsy no leo miaina eto amin'ity tany ity ka mikiry biby ny hahafaty tena? Miangavy anao re ahy e! Apetrao re ireny entanao ireny e! Dina ao ianao e! Aa ka! Aza abahana anao aho! Avelao aho handeha! Miala ianao! Aa! Tsy mahazo mivoaka eo ianao ry Avo a! Apetrao ireny entanao ireny haingana! Miala hoa ianao ry Dina a! Ao aho! Miala! Ao ah! Tena lasa izy marina! Iavo ah! Iavo! Nankaiza? Nankaiza izy teo? Tsy maintsy, tsy maintsy mody ianao ry Avo-malalako a! Ary tsy maintsy hitako ihany koa. Iabo a! Iabo! Kay, tena mirotsaka be koa izany orana izany. Mavesatra koa ireto entana ireto. Ny lalana ity sady malama no maizina be. Fa amin'ny firy ary izao? Hay efa amin'ny 11 sasany. Tena manitsy mankaty ange izany varatra izany e! Iny e! Iny fa milatsaka eo amin'ilay hazo. Andriamanitra o! Hay! Izany firehetan'ny afo mandoro an'ilay hazo. Matahotra marina. Aiza anefa e? Odry! Ary inona io afo mirehatra be io? Dia dia ho sanatria ve ka ka hiavy no nilatsahan'ilay varatra teo e? Maty eo ny vadiko malalako. Aa! Tsia! Tsia! Tahio re izy ry Tompo ô! Andriamanitra ô! Ohatran'ny misy jiro manazava ange iny tazako nanatona iny e! Tena olona iny ka! Nefa haninona aty amin'izao hariva misasakalina izao? Sao ary mba olon-dratsy iny? Ho faty eto ndry! Aleo aloha hisitrika ato ambadik'ity vovon-tany ity. Aleo handalo eo fa tonga dia darohako amin'ity vatan-kazo be ity iny. Izay re maty aloha hetsika. Mandry ry avo a! Tena reraka be aho man. Tsy ho tratrako intsony ny afo. Inona ity tataza? Ay! Maty aho. Marary ny lohako. Andriamanitra a! Tsy pareko ve izany? Dina! Dina! Maty aho. Maty aho. Maty aho marina. Dina a! Fa inona anefa no mbola anarahanao ahy e? Iavo. Andao moa ry handeha hody a! Mbola mila anao anie ny tokantranontsika e! Andao moa hody akia raha afaka a! Tsia, tsia ry Dina a! Mandeha any ianao miverina. Tsy hiverina any. Efa hevitra tapaka ny ao fa tsy hiverina any intsony. Sambarina ireo sy fitia. Tsisy an'izany re a! Avelao hanova ny ampitsoko. Hiala lavitra anao sy ny fitiavanao feno fitaka aho. Ah, tsia ry Avo a! Andao aho mba hody any an-trano e! N'inon'inona ataonao dia tsy maintsy mody manaraka an'ahy ianao e! Dina. Ahoana? Hody koa aho, saingy miangavy anao aho. Miangavy anao aho Dina. Aoka mba tsy fahoriana intsony ny hampitondra anao ahy e! Matokia akia rahavako a! Etsy ho fafako ny ranomason-dry dia andao hody any an-trano. Jaly anie aho e! Omeo ahy akia ny tandria ho entiko a! Dina, matahotra aho sao ho fitaka na setrinao ny fitiavako. Manahy aho sao hivadika amiko ianao rahampitso. Nobaboinao aho dia rehefa avy eo aho ho ratranao? Matahotra aho ry Dina a! Fitia, tena tia anao anie aho e! Tiako tahaka ny tenako ianao. Raha marary ianao dia marary be koa ny tenako. Satria iray ihany anie izaho sy ianao e! Toky no omeko anao rahavako fa tsy hivadika aho fa vonona ny hitia sy hanaja anao mandra-pahatapitry ny fofonaiko a! Tiana. Ahoana akia ry fitia malalako a? Sao atendro-molotra fotsiny ihany izany ambaranao izany? Firifiry moa ny tanora efa voafitaka sy voadona tamin'ity resaka fitiavana ity ka! Maro ireo tsy mahatanty dia lasa mamoy fo. Tsy tiako ho santarina amin'izany ny fitiavantsika ry Dina. Fitia, eto anatrehan'izao tontolo izao sy ny zavaboary mahafinaritra izao no anaovako dina aminao fa hitia sy hanaja anao mandrakizay aho. Ary hampiakatra anao ho ravaky ny tokantranoko. Vonona ny hahatanteraka ireo kofehy telo mamatotra ny fanambadiantsika akia izaho ry Fitia. Matokia ndry an! Dina, Izaho koa tia anao. Izany e? Matoky anao aho. Omeko aho fa tsy hivadika aminao ary hanaja anao. Andray izany hafaliako akia ry malalako. Za koa ary faly be. Fa, fa, fa aiza, aiza Dina teo? Toa za irery no eto am-pandriana eto. Manofy aho kay. Humm, tena henjana be koa izany toham-bohivohy izany ka! Marina tsy mandreraka be? Amin'ny firy ve rangahy no miala any an-tanàna dia izao mbola eto e? Ary aleo aloha hidina handeha tongotra moramora fa tsy. Hay, tena matsiro kosa aloha iny mofoko alina iny an! Hay, mahatsiaro ny dingam-pitiavana voalohany fanaovanay sy Dina aho. Indrisy, tamin'ny. Sisa. Dia ho an-tsandrin'i Avo tokoa moa ve izany ianao izao ry Dina e? Dia i Avo no soloanao ny toerako? Mba olombelona malala marary ihany ianao. Mahatsiaro hirifiry? Dia nahoana loatra re? Nahoana no dia fitahanao? Eny e, tsy anjarako intsony ianao ry Tiana. Aleoko fafana ny ranomasoko fandrao hitan'ny olona ka hamenatra. Mba mijereva lalana ry kala kely a! Lalana malalaka be io ve dia mandona olona fotsiny ianao e? Dina! Ohatray. Fitia. Mazotoa ianao fa mbola maika e! Dina! Miverena aloha ianao e! Dina! Mandehana zoro ny lalanao ry Fitia a! Andray marina! Tena tsy nitodika intsony izy fa lasa! Dina! Dina! Aiza no tsy hanatrarako anao nefa e! Tsy maintsy tratrako ianao raha mbola eto Ankorondrano. Aleo aloha enjehako. Aiza no tsy hatratrarako anao na tonga hatrany Ambohimanarina aza e! Ary mandeha mafy anie izy izany e! Dina! Dina hoa! Endraso! Ary ity mbola mihazakazaka ity ihany kala fitia. Matanjaka izany raha vehivavy marina. Vao mainka izy mihazakazaka mafy. Fitia! Fitia! Miverena ianao! Miverena ianao ah! Miverena ianao sao dia hitan'ny havako eo anie e! Fitia hoa! Tsia ry Dina! Aza ilaozanao aho e! Mijaly aho ry Dina! Dina! Dina hoa! Andraso aho! Hanaraka anao aho! Hanaraka anao n'aiza n'aiza alehanao! Fitia! Dina! Miverena hoa ianao! Efa manambady anie za e! Avelao hivalona any fa tantara efa taloha ireny e! Tsy mety ry Fitia a! Ndana ianao miverina! Dina! Tsy manaiky an'izany aho! Tsia! Ahy ianao ry Dina! Ahy irery! Ary arahiko ianao n'aiza n'aiza alehanao! Tena tsy hanaiky ity raha tsy hahatratra ahy. Tsy te hiresaka aminao aho ry Fitia. Ratra. Ratra. Namela holatra mangidy teo amin'ny fiainako ianao tamin'iny zavatra nitranga tamin'ny asabotsy iny e. Tsy tanteraka ny fanambadianay sy ny avy noho ianao. Indrisy. Indrisy fa tsy tanteraka satria nosomparanao. Ity anie misy bus. Aleo aho tonga dia hiakatra ato anatin'ity dia amin'izay tsy mahatratra ahy io e. Dina! Dina! Tena niakatra tamin'ilay bus izy marina a! Tsy tratrako intsony iny. Sady reraka koa. Aiza ny hatsembohako? Rahoviana indray re ianao ry Tiana vao ho hitako e? Dia ho sanatria ve tsy hihaona intsony isika? Tiana! Tiana! Miverena ho ahy! Andriamanitra ô, ty lozako marina. Dia vitako ve ny tsoaka ny fitia e? Eny e, tsapako tokoa aloha fa tena tia ahy izy matoa mahavita naneho an'ireny fihetsika ireny tamiko e. Tena honena azy ny foko kanefa akory moa atao? Ataoko ahoana i Avo? I Avo izay efa tena mba raiki-pitia amiko tanteraka. Ary ahoana koa ilay dinam-pitiavanay voalohany e? An? Dinam-pitiavana voalohany nifanaovako tamin'i Fitia. Ahoana? Ah, marary be koa izany lohako izany rangahy. Ohatran'ny tsy te hody any amin'ny hazo izany anie aho e. Ohatran'ny te ho any amin'ny Fitia. Mangoraka azy aho ka. Fitia! Fitia, fitia satria izy ilay olona nitiaviko voalohany. Dia ahoana anie fiavo e? An? Dia ho sahako ve? Ah. Aleo rangaha ampino ireto toaka ireto a! Zay aloha no hitako mety. Dia aleo somary ampiakarina ambonimbony. Fiainana. Mbola ampiako tavoahangy antsasany indray io izay vao tapitra. Tampona ny domby. Ah. Fa nankaiza aloha ilay telefaoniko teo e? Ty eny ka. Aleo rangaha antsoiko fitia dia lazaiko hoe ho avy any papa fa somary alindalina vao tonga any an-trano. Sûr lesy bainina. Fampanatontosana io andro io ny fahana anananao. Mampidira fahana azafady. Tsindrio ny iray ahazoanao latsaka 500 ariary na ny roa 1000 ariary. Ndry! Fa tsy misaonina akory ny telefaonin'i Kalany iny e! Fa ahoana koa ary zany? Aleo verenana antsoina ihany fa sao dia. Tsy ampanatontosana io andro io ny fahana anananao. Mampidira fahana azafady. Tsindrio ny iray ahazoanao latsaka 500 ariary na ny roa raha. Ah, tena tsy misaona. Dia ho sanatria ve ka very ianao fitia malalako e? Ah, tsy very izany ianao ka. Tsy very ianao fitia. Ary aleo asiako danse kely aloha anatin'izany izy izany. Zero sahady e ma. Oh! Tena mahafinaritra rangahy zany hira zany. Andriamanitro ô, mba toroy lalana mahitsy iny malalako iny. Toroy hevitra izy raha sendra mivily any amin'ny lalana tsy izy. Adio hiverina aty amiko ny fony sy ny fitiavany. Tiako loatra mantsy izy iny. Ary aleo hatory amin'izay fa efa hisasaka sahady ity ny alina ka. Za ve no rendremana sa ohatry ny misy mandondona ny eo am-baravaranao izany e? Iza loatra re masa manao sangy ratsy amin'izao ora izao e? Hovahana ve sa tsia? Hovahana nefa indraindray olon-dratsy. Aleo fa alena eto ka. Fa iza izao e? Za ihany ry ity ry Fitia. Fitia ô! Ndry! Tsy feo an'i Dina ary ve izany? Fa iza e? Fitia, Dina malalanao ihany hoa. Fa ao fa matin'ny hatsiaka ato an-tokotany ato ah! Dina, fa inona anefa no ataonao am-baravarako ao e? Sady amin'izay amin'ny firy alina izao? Fa ianao ve tsy efa manana ny tokantranonao e? Ato aminao ny tokantranoko ry Fitia a! Aza roahana fa ampandrosoy e! Aa, mandehana vonjeo ny tokantranonao ry Dina a! Eny ary e! Andeha saingy aza mitaditady ahy intsony ianao e! Veloma e! Dina! Tsy hahita ahy intsony ianao, tsy hahita ny tavako ianao e! Dina! Miverena fa mila anao anie za e! Mbola tia anao aho ry Dina! Aza ilaozanao! Efa hoe aza miantsoantso ny anarako intsony ianao e! Dina hoa! Miverena hoa fa mbola tia anao aho! Mijaly anie za raha ilaozanao e! Dina! Za nafatana mihitsy ve ny tadiavinao e! An, zay mahafaly anao! Mahazo maty koa anie za e! Dia amin'izay sambatra ianao sy Avo! Lasa! Fitia! Fa ho aiza ndry? Ho aiza? Andeha ka! Andeha ho aiza? Andehana amin'izay tany mahafaty ahy. Ah, tsy mahazo mandeha izany ny anao ka. Fa maninona aho sakananao e? Ah, satria mbola tiako ianao Fitia. Ah, mandainga ianao e. Tsy tia akory ianao. Porofoko aminao a? Tia anao aho matoa tonga aty amin'izao andro efa alina be izao e. Mandehana ianao mody. Ity ity varavarana ity ka. Dia ndana hoa ianao mody. Izay manampy betsaka ny fanatanjahantena izy ireo. Nanamafy ihany koa fa hery lehibe iray ho an'ny sisa malagasy ny fandraisana andraikitra goavana avy amin'ny fitondram-panjakana. Ndry! Fa inona no itsoranao eto am-baravarako eto ry Dina? Aa, teto aho no natory alina fa tsy nampidirinao tao an-trano ry fitia. Nandodona aho fa tsy novohainao. Namealeha tato daholo ny moka sy ny hatsiaka sy ny rehetra. Reraka aho dia nitolefika teto ary renoka teto. Dina, tsy mendrika ny hidiranao intsony eto an-tokantranoko. Satria nahoana ry fitia? Satria efa manambady ianao. Ho bedin'ny vadinao ianao marina a! Hajao ny vadinao ry Dina a! Izy no efa anjaranao dia tiavo! Hay ankasomparana fotsiny ny nanakananao ny mariazinay sy i Avotsoa tanteraka? Mpisompatra! Mpisompatra ianao ry fitia a! Tsy tia akory kay ianao fa tia hanimba ny fiainako fotsiny. Zao tsy tanteraka ny mariazinay. Inona anefa ny tombotsoanao amin'izany e? An? Miondrika fotsiny ianao fa tsy mamaly ahy. Tiana. Ahoana? Fitiavako anao daholo anie ny antony nanaovako an'ireny e! Sahiko nijoro teo imasom-bahoaka nanakana an'iny mariazinareo iny. Tsy nasiako tahotra. Tsy nasiako henatra satria tiako ary tena tiako ho tanteraka ilay dinam-pitiavana voalohany lokalokanao tamiko. Mpandainga ianao e! Tsy tia ahy izany ianao. Maninona ny mandadilady aty am-baravaranao nefa tsy raisinao akory? Fanampiny, sahinao ny mijery anà lany moka sy jiatry ny antsika teto an-tokotany teto? Tsy nahiditra tao anatin'ny tranonao akory. Ka fitandrovako ny fahadiovako tsy ho simba mialohan'ny mariazintsika anie ny antony tsy nampandrosoako anao ry Dina e! Fa za tena tia anao. Tiako ho tokantrano feno fahasambarana ny amintsika rahatrizay. Dina, ok izay. Efa manaiky ny tiavinao aho. Ary mandrosoa ato an-tokantrano ary raha malalako e! Ary avy ahoana ka? Vehivavy mahalala marary mitovy aminao ange iny e! Fa inona no tena tanjonao ity ry Dina? Handrangitra aty an-tokantranoko? Tonga handratra ny foko? A! Tsa na tsa? Fitia, mangina ianao. Fafao ny ranomasonao fa efa eto aho hamerina ny fifankatiavantsika re a! Tiako ny hanananao fahasambarana tahaka ny teo aloha niainantsika anie e! Tonga hikolokolo ilay raozy. Ilay raozy efa maina sy malazo ny hainandro. Fitia, mangina akia moa malalako a. Fafao ny ranomasonao fa efa eto aho hamerina ny fifankatiavantsika ry a. Tiako ny hanananao fahasambarana indray. Tonga hikolokolo ilay raozy efa maina sy malazo ny hainandro. Fitia hoa, mangina moa e. Tiana. Ahoana? Marina tokoa ve izany? Ilay dinam-pitiavana voalohany? Ilay dinam-pitiavana voalohany akia rahavako a! Dia ahoana izany hiavo vadinao ka? Efa sambatra izy fa aza manahy ianao e! Ary aza malomalok'endrika ohatran'izao intsony moa e! Mba mitsikitsikia amin'izay izany malalako izany. Ialahy koa izany tena mahita atao mihitsy ka! Matiko elah a! Inona izao iny zavatra vimbin'lah iny? Angaha moa tsy tsaroan'i malalako intsony? Roa taona lasa izay e! Ie! Dia ity ilay raozy. Raozy natolotro anao tamintsika nanorina fitia. Indro atolotro indray izy ho anao rahavako a! Raiso moa e! Tiana, sambatra aho fa manana anao. Efa nalaza ity raozy ity a! Fa tonga indray ianao namelona azy. Dina, ho aiza isika? Hiaraka hanatanteraka ilay dinam-pitiavana voalohany lokalokaiko taminao ankizy ary malalako a! Ndao, etsy ho tantanako ny havako. Ah, zany ka! Fa ahoana indray e? Hitsangatsangana ho aiza tsika? Hitety ny fivelaran'izao tontolo izao an! Ho avy indray ialahy fa manano ihany. Matiko ialahy a! Efa ho tapa-bolana izay Dina tsy tonga nony tato an-trano intsony. Tsy hita izay nalehany. Nankaiza re i malalako iny e? Dina, dia dia ho sanatria tokoa ve ka tsy ho tia ahy intsony ianao? Dia lasa miverina any amin'ny fitia ve sa? Eh! Raha izay tokoa moa no miseho dia ahoana ny fanapahan-kevitry ndry ry Avo? Mafy ny fahoriana ho zakain-dry satria ho kamboty tsy manan-dray ity zaza ity. Oay! Izany kosa e! Misy hafatra tonga ao amin'ny telefaoniko izany. Andraso e! Misaotra akia ry Avo fa tafaverina soamantsara aty amiko indray ilay dinam-pitiavana voalohany a! Iza? Dinam-pitiavana voalohany hoe? Fitia! Fitia ô! Efa tonga aho. Oay e! Inona daholo ireto entana mavesatra be entinao ireto ry Dina? Aleo aloha atao surprise amin-dry. Raisa aloha fa mavesatra be ny entako e. Ary e! Zay e! Fa inona daholo hoa ireto entana mavesatra be ireto e? Ary maninona koa raha mba mitady olona hanampy? Tsy mamono tena ianao. Aa, entana kely io koa ve dia hitadiavako mpanampy re ry Fitia a! Fa arosoy aloha izay sakafo nokarakarain'ilay malalako ao fa tena noana anie za zany e! Fetsifetsy an! Izay masaka nentin'lah aloha e! Hanomboka hila vaniny indray io ilay malalako a! Hitako! Masoko efa te hahita hoe inona ary ny ao anatin'io baoritra be io. Inona ary ity tsy mahandry tatany ity e! Ho fantatrao tsy ho ela re ny eo ry chérie fa aza maika a! Teny indray ary ko! Tezitra indray angamba malalako ka! Chut! Ka ialahy mahasosotra ko! Ao ary re fa ho vahako a! Mialohan'izay anefa dia akipio aloha le mason'le chérie-ako e! Fa maninona koa no akipy ny maso? Akipio fotsiny re a! Andray ary e! Andraso a! Isa, roa, telo. Ahirato amin'izay ny masonao ary jereo tsara. Oay e! Akanjo! Sady toa akanjo mariazy! Ie! Akanjo mariazy tokoa ireo re ry Fitia a! Akanjo mariazintsika ary ho porofo entiko ilazana fa tena vonona aho ny hanatanteraka an'ilay diram-pitiavana voalohany niresahako tamin-dry ry Fitia malalako a! Andraisana ny hafaliako! Faly be ianao? Faly be aho! Izay vao tena ho sambatra aho Tiana malalako a! Fa ahoana aloha no namantaranao ny refiko e? Tonga dia atonina mihitsy mantsy raha ny fijeriko azy. Ianao koa o! Refin'ny malalako ve dia tsy ho fantatro e? Eny ho'a, fa ilay fomba namantaran'lah azy mihitsy no mba tiako ho fantatra. Notombatombanako teo fotsiny re e! Refirefesiko eo foana ianao dia hitako tamin'izay. Fa tian'ny malalako ve aloha ilay akanjoko sa tsia e? Ahoana moa no tsy ho tiako? Tiako re e! Sady maneva ahy ilay izy. Hay, toa tsy andriko intsony izay higadonan'ilay ora hanatanterahana mariazintsika ry Dina a! Raha mba fantatrao mantsy ry Fitia a! Akanjo mariazin'ny avy ireny noentiko nankaty. Ireo ilay akanjo nanaovany tamin'iny andro iny, ilay andro saika hanamasinana ny mariazinay sy Avo, saingy nosakananao ry fitia a! Atonina tsara azy kosa ilay akanjo a! Mitovitovy halehibe koa izy sy Avo. Ohatran'ireny mpirahavavy ireny mihitsy. Ianao tokoa ry fitia no ampisalorako an'io akanjo io satria ianao no efa niady a! Ny kely aina mba hahatanteraka ny mariazintsika. Mahareta kely akia rahavako fa afaka volana vitsivitsy dia eny ambonin'ny alitara isika no hifanoroka mamy be a! Inona ary no akorotan'ny avo tsy misy farany ao an'efitra ao izao e? Marina tsy efa ho antsasak'adiny e? Nankaiza ary ilay akanjo mariage nestiana tato? Tato mihitsy ange no nampirimako azy e! Efa tapitra voavadiko daholo ireto fa tsy ato. Humm, tena tato mihitsy. Mahagaga koa izao ka. Ary inona indray ity taratasy mivalona eto ambony latabatra ity? Ao e, vakiana. Ilay dinam-pitiavana voalohany. Manatompo iny akanjo mariazy iny ka aza karohana intsony. Tsy natao ho anao iny e. Veloma. Izay indray ilay dinam-pitiavana voalohany. Fa iza loatra re izany e? Dia dia lasa niany ve ny akanjo mariaziko? Very aho. Tena very. Tena izay aho vao tena very, tena very. Andry ikaky aho. Fa inona no mampitabataba anao ato ry Avo a? Marenina fa mitodika daholo ny mpandalo rehetra. Aiza nampirimandina an'ilay basy kindry neny a? Aiza? Fa atao inona anefa basy e? Aza be fanontaniana eny fa omeo anah fotsiny. Haingana. Alaivo! Hanomboka indray ianao ry Avo a! Fa ianao ve efa leon'ny fiainana mihitsy e? Leo aho. Tena leo. Tsy ho ako ny miaina eto amin'ity tany ity ry neny a. Fahoriana. Fijaliana. Fandatsana ho ahy izao fiainana izao. Manontany tena izaho hoe inona moa ny antony namoronanareo sy papa ahy e? Fa aleo aho fa aza loazanao mitanondrika ry neny a! Tena lasa adala ianao anaka a! Izay filazan'i neny azy ihany tsy rarahako. Adala noho ny fiainana ety an-tany aho. Fantatro fa fahafatesana no ambadiky ny fahavelomana. Ka mangata-dalana ry neny a! Aleo aho handeha e! Mipetraha eto amin'ity tany ity ianao raha mbola tamana fa izaho kosa handondona ny varavaram-pasana. Efa hoe marenina ianao. Maharikoriko. Ary eto ndry inona mihitsy iny antsy iny e? Apetraho iny a! Ity ny saran-dalana mankany amin'ny fahafatesana. Maranitra dia maranitra ity ka ampy atao saran-dalana mankany tsara no misy ambiny atao vatsy eny an-dalana. Hitan'i Neny tsara? Jereo ange mamirapiratra e! Apetraho ahy iny ry Avo a! Fa moramora amin-dry ny mandevina. Izany ve dia hanahirana an'i Neny e? Tsy misy dépense akory na kely aza. Tsotra! Aza fonosin-damba mena akory aho rehefa maty. Dia aza ampidirina am-pasan-drazana. Aza eretan-tory akory ary aza nateram-boninkazo tany. Fasana niritra dia efa ampy hilevenan'ny nofoko. Dia tia silamako ary totorebika dia efa ampy hampinoana anay fa maty aho. Ok'izay a! Marenina a! Avelao ny tanako ry Neny a! Inona indrindra fa tsy hay ampanginina? Kay! Kay! Ay! Marary ange izany e! Kay! Kay fanahy! Mirediredy. Ah! Ary aleoko izay hanaingana hiverina ny aina. Ah! Ty angaha tsy matin'iny antsy notazoniny teo iny raha raha tsy voafelaky ny tamaina teo? Zay kosa ka, zay fa miverina ny aina. Neny a, fa fa aiza aho e? Inona re no nahataitra an'i Avo teo ka nahatonga azy saika hamono tena teo e? Ary mila araha-maso tsara iny fa ho fatifaty foana an! Fa inona koa ity taratasy ity? Eo e! Ilay dinam-pitiavana voalohany. An! Fa iza izany dinam-pitiavana voalohany izany? Zao vao mazava. Ity izany no antony nahatonga azy namono tena teo. Aa! Aleo asitrika ity taratasy ity tsy ho hitany intsony. Raha mbola hitany eto mantsy ity dia hihetsika eo indray ny hadalany. Sady efa ho avy mihitsy izy izay. Fa mba nanao ahoana re izay ilay valin'ny fisafoana nataony tany amin'ny dokotera e? Lahy ve sa vavy ny zafikeliko e? Neny ô! Neny! Hay tonga ianao anaka? Ka nanahoana izy tao ry anaka? Mazaho toerana ary aloha neny e! Aha, faingàna re anaka fa aza ilaozana be fihetsiketsehina eo ah! Neny ah, mifanohitra tanteraka amin'ilay niriko. Ny inona anaka? Izaho koa ange vao miteny dia tapahan'i neny e! Ka lazao haingana ary e! Raha araka ny filazan'ny dokotera dia vavy ny ato an-kiboko. Na izany aza, tsy maintsy ateraka e! Izao an, ekeo anaka izay nomen'Andriamanitra na ho lahy na ho vavy io dia tsy ho afaka ny tsy ho zanakao. Fa mifanohitra amin'ny faniriako anie ry Neny e! Ity mantsy no dinam-pitiavana voalohany nataon'izy Dina ka tiako mba ho lehilahy mahery mitovy amin'i Dina izy. Dinam-pitiavana voalohany? Fa inona no mahagaga an'i Neny amin'izany e? Ilay dinam-pitiavana faharoa angamba ry anaka a! Uffy! Dinam-pitiavana voalohany io amiko satria mbola tsy nitia olona ankoatra an'i Dina aho. Aminy angamba izany fa tsy amiko. Humm! Tena ho lasa adala mihitsy kalakely ity. Mandehana vonjeo ny service ndry e! Lo sady angaha Neny? Lasa koa e! Fa inona ary no mahavariana be an'i Fitia e? Jereo fa mila hidona amin'ny olona mihitsy izy ety an-dalana. Ohatran'ny hafahafa be izany toe-pahasalamako izany ry Dina a! Misy zavatra mandondondona be ahy izany any ho any. Aleo mihitsy aloha isika hiala sasatra kely etsy amin'ny zaridaina etsy ka! Sao dia tokony hanatona dokotera aloha ndry ry Fitia a! Ohatran'ny tsy ao mihitsy ange izao paozin-dry izao e! Mandehandeha ho azy izany fotsiny. Tantano aho ry Dina ka! Mitady hianjera aho. Ao ary fa tantanako. Kay! Kay! Mitady ho fanina aho ry Dina a! Aa! Mitehina tsara aloha ndry eto akaikiko eto e! Zao, mitehina tsara sao mianjera. Tsy Dina sy Fitia ve ireny mifampitantana be ireny? Hum! Aiza izao ny ataonao aty ry Dina? Tsy menatra akory ianao mifampitantana amin'ny fitia ety an-dalana. Mazava. Ary aleo anatonako eny. Mahita vehivavy ianao androany. Dina! Dina! Jereo! Jereo! Izy ity, ity tany manantona ity. Aa, izany ka. Hitanao ve ity manitsy be mankaty antsika ity e? Aiza izao ny ataonao aty ry Dina? Mody ianao izao dia izao haingana. Fa, fa. Tsy misy hatak'andro. Fa inona ny anarahanao aty ry Avo a? Tsy nampoiziko ry Dina a. Tsy nampoiziko. Hainao manao izay tianao atao aty. Eo ianao ry Dina. Hazavao eo izay tianao hazavaina fa lasa a! Fitia a! Fitia! Fa ho aiza kony ianao e? Miverena hoa Fitia a! Eh! Ataovy izay hiverenan'iny zanak'olona iny. Haingana ianao. Mandehana enjehanao iny e! Ianao ihany no fototr'izao. Lasa ianao manenjika azy hoa! Fa fahadisoako an! Hadisoako izany? Diso. Diso tena diso ianao e! Satria ianao tratrako manitsakitsaka indray milaza hoe diso? Ianao no diso e! Ianao no diso. Humm. Diso ianao satria tsy ianao no nanaovako ny dinam-pitiavako voalohany fa i Fitia. Izany no izy e! Noho izany tsy hain'izay izay tantarainao intsony ary Avo a! Mandehana hizoro ny lalanao. Mandehana ianao mody! Hay Mody kosa! hoa! Izany no izy e! Ao ary e! Mody aho a! Saingy tsarovy fa misy zanakao ato an-kiboko. Iavo a! Iavo! Fa firy volana moa izao ilay menaky ny antsika e? Izaho ianao vao mahatsiaro manontany an'izany e! Fa taiza foana moa ianao hatramin'izay an? Ary moa mba nahatsiaro ny fahoriana nentin'ity reny mitondra ny menaky ny ainao ity ianao? Iavo a! Mifona akia izaho fa diso a! Tsy fidinao an'ahy ange nahatonga an'izao e! Fa inona anefa ny hifonanao amiko e? Azafady moa e! Moa tsy efa afa-po tamin'izay nataonao tany ianao an? Ary tsy misy tsy fidiny izany. Sitraponao ange no nahatonga an'ity zaza ity tao an-kiboko e! Mbola manontany anao ihany ary Dina a! Iza marina no tena tianao aminay sy Fitia? An? Tsy hitako ze safidiko. Samy tiako nareo mirahavavy e! Tsisy an'izany. Samy tsy foiko satria samy nanolorako an'ilay dinam-pitiavako. Inona? Izany hoe hilalao anay no tena tanjonao? Ah, kosa e! Leo avy any amin'ny fitia dia hakaty amiko indray? Boloky laminam-boatseva ianao e! Sady mamy ny atsy no fy ny aroa. Ela be izany e! Hametraka veloma eto aminao ny antony hahatongavako eto. Ary aza mieritreritra ny hahita intsony ianao! Indrindra fa ity zanakao ato anaty kiboko ity. Dia veloma ianao. Iavo a! Dia ahoana izany ny zanako e? An? Ny zanako? Zanakao? Dia tsy avelanao hihaona amin'ilay menaky ny aiko akory ve ahy e? Tena tiako anie ny zanako e! Tsy avelanao hihaona aminy aho izany na dia segondra vitsy monja aza. Tadiavo raha te hahita azy ianao e! Tadiavo tahaka ny tadiavanao ahy tany am-piandohana. Eto aho hitsakitsahana, ampitondraina fahoriana. Ankehitriny kosa andehako hoe miverena, miverena. Aa, aoka izay ry Dina a! Veloma ianao dia mba hendry amin'izay. Dia atsaharo ny fanitsakitsahana sy ny fampirafesana. Ary aza adino, aza adinonao ny mitodika amin'Andriamanitra dia veloma ianao. Tena very letsy ialahy ty ry Dina a! Iavo, Fitia, nankaiza daholo nareo e? Zao zao ialahy dia mila mifona amin'i Fitia. Fitia! Fitia! Fitia satria izy no nomeny lahy an'ilay dinam-pitiavana voalohany. Manomboka anio aho dia hanova famindra. Tsy hanitsakitsaka anao intsony aho ry Fitia malalako a! Nanenenako daholo ireny zavatra vitako lasa ireny. Olom-baovao aho manomboka anio e! Ohatray izany olona mitangorona manantona ahy. Tena menatra aho. Ary aleo hiara-tsy eto fa miha-betsaka izany olona izany ka. Fitia! Fitia ô! Toa tsy misy olona mamaly ahy akory. Fitia! Fitia! Ahoana ary no tsy misy mamaly ahy e? Nefa ange ka tsy mihidy lakile ity trano ity e! Misy olona izany ao anaty trano ao. Aleo rangahy tonga dia potehako ity varavarana ity a! Izay kosa fa nisokatra ka. Ary to, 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 to i Fitia. Fitia! Fitia, miampatra be. Tena tsy mamaly mihitsy. Dia inona re no ataoko e? Jereo ity rà mandriaka ato an-trano. Tena nitsondromin'ny antsy re ny sandrin-tanany havanana e. Fitia! Fitia! Fa inona zavatra niseho tato e? Dina, marary aho. Vonjeo aho fa marary. Fitia, efa eto aho fa aza matahotra ianao rahavako a. Dina vaovao ity manoloana anao ity. Ah, Dina vaovao? Eny hoa, Dina. Hanaja an'ilay Dinam-pitiavana voalohany. Dina, nankaiza ilay raoziko? Mbola ao sa efa narianao? Dia nankaiza koa ny akanjo mariaziko? Mbola voatahiriko tsara akia iny ry fitia malalako a! Ho tahiriziko mandrakizay ary ho kolokoloiko. Ento mankaty amiko ilay raoziko. Ao ary fa ho alaiko e! Vetivety a! Hitanao? Vetivety aho dia tonga. Ty, ty ky ilay raozy malalako a. Misaotra ry Tiana. Mahatsiaro ilay ora voalohany nanorenantsika fitia teo anatrehan'ny tontolo sy ny zavaboary aho. Mahatsiaro sambatra na dia mangirifiry aza ny ratra mianjady ahy. Sambatra satria miady mafy tamin'ny fitiavantsika. Za koa kely fitia sambatra be a! Ary etsy horohako ny malalako e! Mouah! Ntso, ntso e! Mahafatifaty izany zafikelin'i Bebe izany a! Jereo ange, jereo fa mitovy amin-dry mihitsy. Fa hanahaka an'iza indray ary izy e? Tsy hanahaka an-dreniny? Eto mankaty aloha izy ry Neny a! Efa telo izy io mitomany be io. Anso. Avia, avia aty angamba ny zanak'i Neny. Ao. Andry e! Mahafatifaty. Ka iza hono no atao anarany e? Efa mba nomanin-dry sa vao foronina indray? Ny an'i Neny koa. Efa ela re no nanomanako an'izany a! Fony vao nisaika tao an-kiboko io dia efa novinavinaiko ny anarany. Sady voalohan-janako koa ange ry Neny e! Noho izany dia ataoko laharam-pahamehana foana. Ka iza hono izany efa mba nomaninao anarana izany anaka a! Lazao fa efa te handre ny anaran-jafikely kah e! Sedra re ry Neny a! Sedra ny safidiako anarana. Sedra tokoa satria izy no niara-nisedra tamiko ny mafy rehetra. Ary izy no nametraka tantara lehibe teo amin'ny fahatanorako. Sedra tokoa. Saingy izao anaka, aoka mba hitsahatra hatreo ny mafy niainana hatrizay. Hivavahana mba ho fiainam-baovao no hodiavintsika manomboka anio. Rehefa miresaka an'izany ihany ianao ry Neny dia mahatsiaro an'i Dina renin-janako aho. Asa re raha mba mahatsiaro an'ity zanany ity izy an. Raha mba tsapany mantsy fa misy zanany aty dia misy reny misaka ny mafy rehetra. Aoka izay anaka a! Fafao io ranomaso io fa hankarary an-janakao io a! Olona mampinono anie ianao e! Hitarika tsy fahasalamana ho anareo mianaka io! Adinoy izy anaka fa izay hahasambatra anareo atao a! Tsia ry Neny a! Tsy vitako ny hanadino azy. Ity ange no tena mpitiavana e! Tsy afa-miala amin'ity izany izy. Zao ry Avo a! Raha tianao ho sambatra tahaka ny zanak'olona rehetra io zanakao io an, dia ajanony ny fitadiavanao an'i Dina. Raha mahatsiaro tena izy fa misy zanany tokoa aty, dia tokony hitsidika aty an-tokonam-baravaranao izy. Eny ry Neny a! Tsy hitady azy intsony aho. Hiezaka handevina an'ireo lasanay rehetra. Matokia Neny. Any aho. Eh, nahita tory ity sedra kely. Serré fa mamitsaka tsara ery. Indra ange ity zanaky neny ty e. Zay, mandehana re ampatorio izy a. Eh, efa ho telo volana izay no nahaterahan'i Sedra kely zanako. Hatramin'izao nefa mbola tsy nahita na tandindon'ny Dina aza nitsidika anay mianaka. Inona loatra re ny hankahalany ahy e? Na izany aza, misy zanany anie aty e! Izany halany-ko, ny zanany kosa mba tokony karakaraina. Dina, tsy hitady anao intsony aho. Ianao sisa no andrasako hahatsiaro tena fa manana adidy lehibe aminay. Eny e, nankaiza koa ary izy mianaka teo? Lasa niantsena angamba. Taizan-drenibe koa anie iny zaza iny dia tsy mahasaraka azy e. Fa ny atahorako, sao anirako olona haka an-keriny an'i Sedra kely zanakay Dina. Nefa moa efa miaraka amin'ny renibeny ihany izy. Lasa lavitra loatra koa izany saiko izany. Fa na izany aza, efa tokony hiverina mihitsy ange izy mianaka e! Efa ho antsasak'adiny mantsy ny handehanan'izay. Ary toa mangina be re ny ato e! Hay tonga nareo mianaka? Za ato efa malahelo an'ny zanako ery. Eto mankaty aloha izy e! Asio. Ah, dia ilaozana kely iray minitra eo koa ve anaka dia alahelo sahady ah! Iray minitra monja fa ahatsiarovana banga be dia be. Sa anie tsy mba mahatsiaro an'izany? Rena ny zanaka ry Neny a! Fa manomboka androany aho dia handray fanapahan-kevitra misetra zanako aho. Fa fanapahan-kevitra inona anaka? Aleo hijanona ato an-trano miaraka amiko foana izy ry Neny fa aza entin'i Neny miantsena intsony aho. Izany hoe tsy mahazo mivoaboaka ato an-trano mihitsy izy aloha raha tsy izaho no miaraka aminy. Ah, dia tsy avelanao hiara-hiantsena amin'i Bebe any kosa ve izy e? Mahafinaritra ery ange ny dinay mianaka eny an-dalana e! Fa inona ny antony anaka? Mahafantatra ny tantara misy eo aminay sy Dina tsara angamba i Neny e! Dia aoka mba hibanjina ny zava-misy. Eny e, efa fantatro, diso fantatro aza, ary takatro ny tianao ambara. Saro-piaro amin'ny zanako tokoa ianao satria izay ilay atao hoe reny e! Mino anefa aho fa tsy hanana eritreritra an'izany Dina. Mba olon'Andriamanitra ihany ange izy iny e! Aiza moa ny hahalalan'i Neny izay teti-dratsiny any e! Raha izy mantsy sosa handingana an'io tokonam-baravarana io mihitsy satria menatra. Izay ihany ny fanapahan-kevitro ry Neny a! Zanako nateraka io a, dia maha-saro-piaro ahy. Na izany aza anaka, aza dia fehezin-dry tsy hivoaka be ato an-trano ato azy fa manjary miteraka tsy fahatomombanana ara-pahasalamana ho azy anie izany e! Ilaina re izy mba entina mivoaboaka a! Fantatro izany ry Neny a! Fa aoka koa ny tantara no hitsara raha maharitra ny ampitso e! Lalana efa nodiaviko io ka hitako ny hivilanana. Raha mikasika ny dina rain-janako indray, efa naleviko impito mandifotr'olona. Eny fa na ny sarinay aza ange ry neny efa nodorako lasa lavenona e! Otry, fa dia ahoana loatra re ry anaka? Mangidy loatra ny nampitondra ny ahy ry neny a! Ary ataoko mahazaka koa izay olona miaraka amiko raha mahazaka ny zanako. Efa zatra misangy fiainana loatra mantsy izy ka. Ary ataoko lehilahy indra sahy hitsidika any amin'ny anaka eto an-tokonam-baravarana eto. Hiavo ny aty. Hiavo mikatrika amin'izay rehetra miseho. Tiako anaka ny hambom-ponao saingy diso tafahoatra loatra. Lefero ihany ny hambom-po e! Fa mitondra fahatezerana ary hatezerana no miteraka ny tendrom-po fa. Ny tendrom-po tsy mba namana anaka a! Nanao ahoana re izay ilay zanako e? Te hahita an-janako aho izany nefa toa tsy sahiko ny hanitsaka ny tokonam-baravaran'izy mianaka. Dia inona anefa no ataoko eto e? Eto tokoa moa ilay sampanana mivily mankany amin'izy mianaka? Eto mihitsy raha tsy diso aho e. Aleo rangahy za ho any dia izay alehany eny alehany a. Roso ny dia, tsampody tokoa. Dina ny aty, ary Dina vonona hiatrika an'izay zavatra rehetra miseho rehetra anio. Efa itsy tazako manangasanga itsy ny tranon'izy mianaka ka. Mino aho fa ao ry zareo. Inona anefa ny ambarako raha tonga ao aho androany ka? Toa toa mihamalemy ange izany tongotro izany e! Dia mihamavesatra toy ny misy fonjabe koa ny tongotro. Ohatra, tsy te handre ny teny marary ny hafa aho ka. Aleo rangahy za hiverina. Amin'ny manaraka indray mitsidika anazy telo mianaka. Haingankaingana ialahy mamindra sao dia tazan'ny avy eo. Efa mba manahoana izay ny malalako ka? Efa nijanona ve ilay manaintaina be tamin'ny sandrinao? Efa sitrana re za ry Dina a! Tsara kosa izany ko! Aza manahy ianao fa efa matanjaka tsara aho. Isaorana an'Andriamanitra aloha fa sitrana soamatsara ianao e! Fa misy resaka kely tiako atao aminao akia ry fitia malalako a! Mety manohana ny fonao kanefa tsy maintsy ambarako satria zava-dehibe mahakasika ny fiainako ilay izy ka tiako zaraina aminao re a! Lazao re ry Dina fa tsy maninona. Efa mifankatia anie isika e! Tokony hambaranao amiko daholo izay zava-misy any aminao any. Misaotra re ry fitia. Mahakasika ny havimalalako taloha sy ny zanako any aminy re no tiako resahana aminao a. Efa-bolana izay no nahaterahan'ny afo. Hatramin'izao aloha dia mbola tsy nitsidika azy mianaka tany mihitsy aho. Mbola tsy nahita mason-janako. Mahatsiaro menatra aho satria toy ireny mitsoaka adidy ireny e. Ny te ho any anefa kanefa tsy sahy e. Matahotra ny tena marina. Inona anefa no tokony hataoko e? Izao no tsarovy ry Dina a. Tsy afa-miala amin'io zanakao io ianao. Izay aloha e. Manana adidy lehibe mihitsy ianao. Dia ataovy izany. Mandehana re tsidiho izy mianaka e. Toa menatra anie izahay e. Toa tsy sahy. Menatra an'i Avo aho. Tena tsy sahy hifanatri-tava aminy aho e. Humm, tsy milamina ny saiko raha tsy tanterahanao izany ry Dina a. Olombelona mitovy amin'iny aho ka mahatsapa marary. Amin'ny maha vehivavy ny tenako dia marary ahy izany kamboty tsy manan-dray izany. Tena niova tanteraka anefa ity e. Lasa tia mitsiry izy. Tsotra sy malefaka ka azo resahana tsara. Mahafinaritra ahy izao toetrany izao. Enga anie mba hitohy mandrakizay izao ka. Misaotra akia ry fitia malalako a. Raha tsy ianao angamba ny vadiko dia tsy haiko izay zavatra nitranga. Tsy hitako koa izay lalana aleha e. Aa, tsy misy tokony hisaoranao izany Dina a. Izany no mampifankatia ny mpifankatia. Mifanoro hevitra hatrany amin'ny zavatra rehetra rehetra. Fa rahoviana aloha ianao no ho any amin'ny avo mianaka e? Aleo tsy holazaiko aminy ny daty handehanako any amin'ny avo. Andrao manko hanaraka ihany koa izy. Ary indrindra sao dia hanondrana eo. Izay vao tena ho raikitra indray ny aty. Dina! Dina! Ahoana? Inona tsy mahalasa saina anao? Tsy mety afaka any amin'ilay zanako mihitsy akia ny saiko a! Manembona an'ilay zaza foana aho na dia mbola tsy hitako aza. Aza mangataka andro intsony ianao e! Ndana tsidiho izy! Zay fa hilozaka aloha ianao fa hikarakara sakafo aho. Mazotoa akia ry Malala a! Ody ô! Ody e! Ho avy e! Oay! Iavo! Dina! Mahazo mandroso ve aloha za sa tsy mahazo? Nahoana moa no tsy mahazo mandroso e? Natao handrosoan'ny olon-drehetra anie ny tranoko ry Dina e! Mandrosoa! Misaotra akia ry Avo a! Ka inona moa izany anton-dianao e? Izaho mantsy maimaika hamita ny asako ka tsy manam-potoana lava be resahana aminao eto. Tsy maninona na dia hoe dimy minitra ihany aza ny fotoana ahafahanao miresaka amiko e! Ay! Mino aho fa efa zava-dehibe izay. Ka eto ary ny resakao e! Mandeha ny ora. Iavo a! Iavo? Hum, ahoana? Nankaiza hoa le zanakitsika e? Zanatsika hoa e? Sao ary ka marary saina ianao ity? An? Fa angaha moa misy zanakao aty e? Dia zanaka naterakao tamin'iza? Moramora re ry Iavo a! Valio ary ny fanontaniako e! Eny e! Za aza andoliana fa tsy mpanjaka akory. Lehilahy manafikeloka. Afa-po tany amin'ny nataonao tany ianao dia manimanina ny tongolon'i Egypta? Moa ianao tsy efa nanariko hoe ajanony ny filalaovana fitia? Mitodiha amin'Andriamanitra. Nampidirinao tamin'ny sofina havia izany dia navoakanao tamin'ny sofina havanana? Tsy hisy an'izay fifonanao eto ry Dina. Andeha hamonjy ny asako aho fa mandehana ianao. Mivoaha mihitsy fa tena mahatsiravina ahy ny mijery anao ary. Ndana angaha? Tsy misy miaro izany eto ry Avo a! Lasa ianao mivoaka. Aa, tsy hivoaka aho e! Tsy mivoaka eto aho raha tsy hitako ny zanako. Aiza hoa ilay zazakely e? Dia hiandry an'i Paoly eo ianao izany ko. Raha ny zanakao indray aloha dia tsy ho hitanao izany mihitsy. Ary fa iza moa ianao no hidrikina tsy hivoaka ato an-tranoko ato? An? Ho hitanao izany fa hitsofako soufflet ianao ary lazaiko hoe mpamaky trano. Aza mivoaka eo ange ianao e! Iavo a! Oka re a! Aza miantsoantso fokonolona izany ianao e! Aa e! Ho fatin'ny fitsaram-bahoaka eto anie izaho e! Tsisy raraiko an'izany. Hitady an-janako anie no tongavako aty e! Tena mba tiako anie ny zanako ry Iavo e! Tiako hita izy. Ary aza fihinao mafy be ohatran'izao ary Dina a! Miala ianao! Aa, zaho hoa tsy tsy hamela anao izany. Miala ianao a! Aiza ny zanako hoa? Miala hoa ianao a! Tsy avelako eto ianao raha tsy hitako ny zanako e! Ry Dina. Aiza ny zanako? Mafy loatra ny nentiko tamin'iny. Ary angamba rarinao an-tsary sy ny zanakao tsy ho hita masonao. Tsy nandray adidy tamin'io ianao na kely ary. Mangina aloha ianao e! Aza mitomany. Tonga koa ianao na dia nitsidika anay Mec teny amin'ny hopitaly. Neny irery dia neny irery. Neny nanotrona ny fahaterahako. Izaho lefitra ihany fa nihitsakitsaka nataonao ahy hatramin'izay. Ah, tsy tantiko ireny ry Dina. Tsy zakako fa mankarary ny foko. Miangavy anao aho. Miangavy anao, miangavy anao an-tanan-droa Dina. Ndana vonjeo ny tokantranonao. Ndana vonjeo ny tokantranonao. Iava, eny e. Diso tokoa ary Iava. Tsy nahatsiaro hoe misy zanako naterako aty. Tsy tonga mba nitsidika anareo mianaka akory e. Tsy afaka ny handidy anao aho satria ianao nitodra folo volana an-kibo an'iny zaza iny e. Ianao niaritra ny mafy rehetra. Noho izany, angata-dalana aho fa veloma any amin'ilay zanako tsy foiko any e. Na dia tsy fantatro anarana aza. Na dia tsy hitako tava koa. Afaro izy fa tonga teo dada hoe. Veloma. Veloma ianao ry Avo a. Veloma Dina dia ankatony mora io varavarana io fa aza karafika mafy be. Fa fony inona loatra re ny fon'ny avo iny e? Ny zanako. Tsy naseho an'i akory na dia iray minitra aza. Lahy ve ilay zaza sa vavy? Andriamanitra ô! Mba ohatry ny iza re izay zanako izay e? Dina a! Marary angaha ianao no toa malain-komana be? Sady tsy ahitan-tena ohatran'izao? Ataovy re ilay sakafo e! Tsy marary akia izaho ry Malala fa malain-komana fotsiny a! Tsy tianao angaha ilay laoka nataoko? Sa fahanana? Aoka re ry fitia a! Tsy hitako ihany izany izay hatao anao ko! Eny e! Fa avadika aloha ny tafa. Ie. Efa nahazo fanasana daholo ve aloha ny olona nikasaina holazaina amin'io mariazintsika io e? Efa atomotra mantsy ny fotoana ko! Sao hisy hadino eo? Efa voazara daholo aloha e! Ary efa samy nahazo ny anjarany avokoa. Fa na izany aza mbola misy banga anie e! Ary ilay tena sarobidy indrindra eo amin'ny fiainako akia ny banga. Tsy efa voalaza daholo ve e! Fa mbola inona koa ny ankoatra an'izay? Ka hoe ny zanako hoa, ilay miainakineko. Tiako mba hanatrika io andro iray toa zato io izy e! Nefa amin'ny fomba ahoana no ilazako azy mianaka an'io fotoana sarobidy indrindra io e? Hay ve! Tsotra izany ry Dina. Hanatitra fanasana ho azy mianaka any an-tranony ve dia sarotra aminao? Sarotra e! Apetrako aminao ara ny toerana ry fitia. Raha ny rafivavinao zao ve no atao mariazy amin'ilay olon-tianao dia hanantena ny fanasana ianao dia ho zakanao ny hanatrika an'izany? Ah ka, toa tsy sahako e! Mbola mitazona lolompo aminy ianao raha izany ry Dina a! Mbola saina maloto ny ao aminao matoa miahiahy ianao? Amiko anefa tsy olana izany satria Efa namela ny helony aho. Tiako raha mba manatrika ny mariazintsika izy mianaka. Ny fanasana azy no manaporofo fa mifamatotra ny dinam-pihavanana eo amintsika sy eo aminy. Ka aleo aho hanainga hanatitra fanasana ho azy raha raha tsy handeha ianao e! Hum, sarotra izany fitia. Za aza tsy sahy. Mainka fa ianao? Hum, tsy sahy ianao? Tsy sahy ianao satria mbola mieritreritra ny hilalao azy? Ity fanasana ity anefa no hanambara aminy fa efa manambady ianao ary efa manana tokantrano ka tsy tokony hifanadala aminy intsony. Noho izany dia tsy maintsy ateriko any ity fanasana ity na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Tsy maintsy tongako any. Matahotra ry fitia. Manahy aho fa sao dia. Kanosa ianao e! Tsy sahy hisedra ny sedra amin'ny fanatanterahana ny dinam-pifankatiavantsika voalohany? Dia tsy hiady amin'ny fifankatiavantsika izany ianao? Atondro molotra fotsiny ihany izany ireny lokaloka nataonao ireny? Aleo ajanona ny mariazintsika ry Dina. Sao tsy tanteraka sady tsy mahasahy ianao no matahotra. Olana iray ve no atao sakana tsy hahatanteraka an'izany ry fitia? Tsy maintsy miroso io. Ka atero ilay fanasan'ny hafa e! Aleo fa ampanateriko olona any re a! Hum! Tsy fahalalam-pomba izany, sady tsy fanajana olona. Ny tongotrao mihitsy no mila manainga manatitra an'io any ry Dina a! Ho tanterahana re izany ry fitia a! Aza manahy ianao. Hay dia ho hamasinina amin'ny sabotsy tapa-bolana izany ny fanambadian'i Dina sy Fitia e! Humm, tsara kosa izany ko! Ary ho andro iray toa izaho tokoa io andro io izany. Ho andro iray toa izaho toa anay sendra ihany koa. Hum! Aleo samy hankalaza e! Miomàna tsara ndry ry fitia fa hahita mariage makotrokotroka be amin'io. He! Se! Toa tsy andriko ery ny higadonan'ilay ora. Ohatran'ny hoe za ery ny atao mariage amin'io. Eny e! Atao mariage tokoa ndry amin'io fa amin'ny fomba hafa kely. He! Se! Ka arahabaina ankizy fitia nahatratra an'izao andro iray toa izato izao ah! Dia enga anie mba ho tokantrano sambatra hanjakan'ny fifankatiavana tsara ny tokantranonareo sy Dina. Dia haharitra mandrakizay e! Misaotra betsaka akia ry Avo tonga nanotrona sy niarahaba. Tena feno hafaliana tokoa ny fonay satria nasain-dry aho dia tonga nanomana ny fanasanay. Dia manaraha koa dianay e! Za koa te hisaotra anao ry Avo a! Feno hafaliana ny ato anatiko satria tojo an'izao ory izao ihany. Fanampiny, tonga nanotrona anay koa ianao e! Misaotra ry Avo a! Misaotra e! Tsy manana teram-bary angamba aho fa dia ny hoe misaotra e! Misaotra, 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 misaotra akia! Humm tsoy e! Mahafatifaty kely akia izany zanak'ndry izany ry Avo! Avia aloha aty amin'i Taty e! Eo aloha zanak'i maman e! Ny danaka na mankany amin'i Taty? Zay! Ho aiza ny fisangisangian'ilay zanako amin'ny fitia e! Mahafinaritra ery! Ity izany ilay zanako? Vavy kely mitovy amin'ny reniny izy izany. Vao mibanjina azy aho dia mahita ny afo. Sambatra aho fa hitako ihany ilay zanako. Sambatra koa aho fa niova fo i Afo. Lasa tsotra be izy sady lasa mpamindra fo. Mino aho fa ho tontosa soamatsara ilay dinam-pitiavana voalohany izay ataonay sy Fitia anio. Hendry kely akia izany zanak'i Ndry izany e! Ah, aty amin'izay aloha izy fa hanomboka mantsy ny fanamasinana ko. Avia ary e! Aleo izay hiditra ao am-piangonana amin'izay izay sy Dina. Mahavita soa kia! Misaotra akia! Fitia, aiza ilay raozy atolotra anao rehefa hifanao dina avy eo isika? Sao dia hadino? Aty ka, tsy hadinoko izany. Ary mamindrà moramora ianao fa sao voafingana eo anie ka hianjera e! Maika hanatanteraka an'ilay dinam-pitiavana voalohany aho ry Fitia a! Tena mahatsiaro sambatra be mihitsy aho. Vitaiko anio ilay dina ary ny sonia manambara fa ahy ianao. Ary izaho koa dia anao. Izaho koa torak'izany ry Dina malalako a! Tantano tsara an! Ia tsy ary e! Eh! Sambatra ery ny olon-droa mifampitantana rehefa mifankatia. Raha mba fantatrao mantsy ny herin'ny fitiavana, angamba ianao tsy hilalao na handratrandratra olona. Eny e! Tsy ho ela dia ho tanteraka ilay dinam-pitiavana voalohany nifanekenao tamiko ry Dina. Afaka minitra vitsy monja. Izao no dinam-pitiavana voalohany hotontosainao eto androany. Miomàna tsara ianao. Hum. Andro iray toa zato ho anareo roa tokoa izao andro izao ry Dina sy Fitia. Koa tiako raha eken'ny besinimaro izao fanekena ataonareo roa izao. Koa mitodika amintsika tonga maro be manatrika izao aho. Ekenareo va izao fifaneken'izy roa izao? Eny Pasteur. Saingy efa nisy dinam-pitiavana nataonay sy Dina mialohan'izao fifanekena ataon'izy roa izao. Dia ity zaza ity an-tanako ity. Zazavavy mahafatifaty, Sedra no anarany. Sedra nisedrainay an'ilay dinam-pitiavana voalohany tompoko. Fa mbola nisy teo alohan'izay ry avo a! Jereo tsara ity raozy ity. Iza no tompon'ity? Ity olona eto akaikiko ity. Fitia no anarany. Izy no tena tompon'ilay dinam-pitiavana voalohany e! Fa i Sedra kely no tena voalohany e! Tsisy an'izany e! Efa mafy orina ka tsy voaravaravan'iza intsony. Olombelona manana aina ity a! Ka tsy mendrika ny hovonoina intsony. Sa tianao taperiko eto ny ainy? Amin'izay rava ilay dinam-pitiavana voalohany a! Hitanao tsara angamba ity basy an-tanako ity a! Tonga dia taperiko amin'ity ny ainy rehefa tsy hiala moramora avy eny ambony alitara eny ianao. Manisa telo aho dia apoakako ity. Isa. Andriamanitra o! Roa. Iavo a! Iavo! Aoka! Ajanony fa hiala moramora ety izay e! Hiala teny ihany ianao? Ianao hoa! Ka ahoana ary? Mbola noho ny kilalao tianao ihany ve ianao? An? Sa efa fay tanteraka? Mba mahalala menatra ianao a! Fa efa indroa saika hanatontosa mariage toy izao fa tsy tanteraka! Ary izao manaporofo fa mpilalao fitia ianao e! Sady mpitety voninkazo! Iavo a! Mbay ndry fitia a! Miala, azafady. Mba tsy firamaka izay a. Ah, tsisy an'izany. Dina! Afaho aho izao ry Dina! Ok aloha e! Mifona aminareo mirahavavy re ahy e! Mamelà ny heloko. Manomboka anio dia ity sy hanaja anareo mirahavavy aho. Tsy misy avahako nareo fa samy hanatanterahako an'ilay dinam-pitiavako voalohany. Mifona re ahy e! Samy tiako re nareo e! Natolotry ny Viva Radio anao teo. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Tapany faharoa. Tantara nosoratan'i Ventsy Nivoary. Mpilalao mitantara, Louise Ravelosoa, Mino Malala, Nivahatra. Niaraka tamin'i Christophe Rakotondrafara sy Fety Robel. Nandray feo sy nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bac Zaranoarivony. Nanatontosa ny tantara, Maningotra. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany. Dinam-pitiavana voalohany.